Fotoam-pivavahana fohy no natao teto amin'ny tranombokim-pirenena. Mialohan'ny hitondrana ny nofo mangatsiaka an'i Rakotosolofo José na i Solofo José teny amin'ny Ekar Saint Vincent de Paul Ambatonirita. Mandriam-piadanana Rakotosolofo a! Mandriam-piadanana rangaha a! Io kosa no teny nentin'i Gezera Samoely, mpiara-miasa tao amin'ny Radiom-pirenena, namaranana ny teny fisaorana ho an'ireo rehetra nampahery sy tonga nanotrona ny fianakaviana tamin'izao fahalasanan'i Solofo José izao. Endrika voton-dranomaso no nameno ny tavan'ireo rehetra nanatrika ity fanaovam-beloma farany an-dRakotosolofo José ity. Ho an'i Clotilde dia nanamarika azy manokana ny filalaovana tantara niaraka tamin-dRatompokolahy fony fahavelony. Miala tsiny aloha fa tena tondra mafy ny foko ary nahafinaritra ny fiarahana miasa taminy. Tena nahafinaritra ny niara-niasa tamin'i Solofo José. Tantara moa no tena niarahanay mianaka. Ary dia eo amin'ny tantara dia zanako lahy foana izy. Ary zanako lahy hendry fa tsy mba zanako lahy maditra. Fa nisy tantara anankiray izay tena tena latsaka tato tato am-poko mihitsy satria tena fiainana soatany vaninandro ilay izy, fiainana andavanandro fa tena tafavoakany e. Tafavoakany ary tsy naharitra fa dia na teo am-pilalaovana ary dia latsaka ny ranomaso. Niala teto amin'ny tranombokim-pirenena teto Ampefiloha ny razana dia nentina teny amin'ny Ekar Saint Vincent de Paul ary eny Andrambato Itaosy kosa no ho asitrika ny nofo mangatsiaka ny Solofo José. Poète adala. Tsy nisalasala naneso ilay mpitsara nilaza fa adala hono ireo poète. Kanefa raha mba fantany ny lalina efa takany dia angamba tsy noesoiny hoe izao sy izao ireny. Tsy takatry ny sainy fa ny poeta monja dia ampy hampanonja ny marindrano maty. Tsy tao an'eritreriny fa ny poeta any dia ampy hampitomany ny fo mamatovato.